Ya, teo aloha moa izany efa nanao fandaminana ho an'ireo dingana lavitr'ezaka izay, fa izao moa izany ny tena maika dia ny dingana fohy ezaka. Dia eo izany ny asa ny eo mandalo dia fitakiana zo mpamorona sy fitsinjarana an'izay zo izay. Ka eo izany satria ny artiste efa be dia be miandry an'izay fizarana ny zo mpamorona izay. Araka hoe nandalo fotoan-tsarotra ny olona dia tsy maintsy ifandrombonana izany an, le izay izany no tena tanjona aloha atao atoato ny fitakiana an'ireo zo ny mpamorona izay any amin'ny ireo mpampiasa sangan'asa izay mbola tsy nandoa satria mafimafy mafimafy izay nefa ny artiste araka ny fantatrareo an, io no zoany dia miandry an'io satria ity taona ity mbola tsy voazara izay an, samihafa dia izay izany no tena lesona voalohany. Eo koa izany ny fandrosoana araka ny fangatahan'ny artista teo amin'ny fandaminana anatiny. Fandaminana anatiny dia indrindra indrindra ny fifampitokisana. Fifampitokisana eo amin'ny mpiasa sy ny mpanakanto, ny ny OMDA sy ny mpampiasa sangan'asa. Izay izany ny tena tsy maintsy atao amin'ity telo volana voalohany ity mba hahafahana miroso amin'ilay fizarana ny zon'ny mpamorona. Betsaka mbola betsaka dia betsaka ny trosa mandehandeha izany ho an'ireo olona satria ohatran'ny misy fotoana nanararaotra kely an'ilay toe-draharaha ny mpampiasa sangan'asa dia teo ilay izy. Asa mafy be no mitranga satria fantatsika fa ny asa fiarovana ny zom-pamorona aloha dia sarotra manoloana ny mpampiasa sangan'asa, manoloana ny mpanakanto koa satria ny mpanakanto koa mila mandray ny zony ka rehefa tsy mandeha ny fitakiana ny zo dia sahirana eo tsika ary ry zareo nahatsapa ny tato amin'ny collégiale izany fa mafy dia mafy tokoa satria nandalo sendra teo ny nanararaotra ny olona tsy nandoa ny zon'ny mpamorona, teo ny nihodinkodina sy ny rehetra rehetra, tamin'ity taona ity ary tsy lany ny vokatr'izay dia mbola tsy nandray ny zo avy amin'ny haino haino aman-jery. Raha fotoana ohatr'izao izany dia tiako fintinina kely ny lasa avalontsika ho momba ny lasa fa na izany ary tiako ny zavatra kely tenenina dia ny nandalo fotoana mafy be teo amin'ny resaka izay vao niditra hatramin'izay nitondra polisy na nitondra piraty nankany amin'ny polisy ny rehetra rehetra tamin'ity moa ny tena no agent comptable chef de service financier no nankany amin'ny polisy natao enquête mikasika raharaha anankiroa dia ilay fitoriana nataon'ny ministeran'ny kolontsaina izay ataoko hoe ho anà manokana sy ho an'izy mianadahy hoe somary nampalahelo kely ihany satria ilay fitoriana tsy mitombina ho anay. Ny ao ministera koa hay le taratasy fitoriana anay a, ity zao ny tena taratasy ao ministera, numéro mitovy amin'le fitoriana any zany hoe raha le fitoriana tsy misy ao ministera fa lasa ohatran'ny hoe natao zavatra tsy nanahirana fotsiny. Ka ny anankiray koa ny fitoriana nataon'ny mpiasa ihany anankiray hoe ny CRCM zany ho an'ny pension-n'ny mpiasa hoe mbola tsy voaloa, mbola tsy voaloa fa tsisy hoe naloa ilay izy ka nandeha tany amina paosina olona sanatria izay. Fiteniko izay anankiroa kely izay fotsiny. Ny isaorana lehibe efa niasa tato ny zareo avy any amin'ny IGE, Inspection Générale d'Etat, nandritry ny nanomboka tamin'ny volana juin dia zareo moa izany nitatitra mikasika an'izay fa Tsy tsy haiko moa hoe ahoana ny tena fandinihana izy. Nisy fiantraikany ny tamintsika izany nandritra izay ny zon'ny mpamorona dia na izao ary isika rehetra eto izany hiaraka satria tsisy ny tsisy ny miracle aloha satria mafy dia mafy ny asa. Fahavononantsika rehetra ary ny zavatra isaorako anareo mpamorona hoe vonona hiara hifandrimbona satria ny anisan'ny lesoka tato amin'ny OMDA ny resaka contrôle zany tany amin'ny usager rehetra rehetra tany dia izay no ezahantsika hamafisina. Inona moa izany no tena hoe asa ho atao maika dia ny fanoronana vola aloha malaky dia malaky amin'izay trosa rehetra izay mbola mandehandeha any dia mba ahafahantsika miroso amin'ny fitsinjarana an'izany zon'ny mpamorona izay.